Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany no iarahabana antsika ao amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany televiziona malagasy. Ao anatin'izay ary, araka ny sary hitantsika amin'ny zanabolana, dia misy an'ity sisa navelan'ny rivodoza ity no misy no hitondra an'ity rindrin-drahona izay hiakatra tsimoramora ny rindrin-drahona amin'iny atsinanan'ny nosy iny. Izay izany no andrafitra ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny 3 andro manaraka. Raha fintinina amin'ny ankapobeny aloha dia hitoetra aty amin'ny tapany avaratry ny nosy izany aloha ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroka vokatr'izay, fa somary ho maina kosa aty atsimon'ny nosy ao anatin'ny 3 andro manaraka. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia maina izany manerana ny nosy, hifandimby-drahona sy ny masoandro, ankoatra ny tandrifin-drahona ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny Sofia aty. Ny tolakandro kosa, ho an'izay rahampitso izay ihany, dia misy ny oram-baratra aloha aty amin'ny faritra Sofia, Diana, mahazo an'ny Betsiboka ary miitatra aty amin'ny Sava sy Analanjirofo, Atsinanana aty Vatovavy sy Fitovinany. Misy tandrifin-drahona miserana kosa ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinankaratra ary Amoron'i Mania, ho maina aty andrefana sy any atsimon'ny nosy rehetrarehetra any. Ho an'ny maripana kosa, raha ny vinavina dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra, ny aty amorontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 30, 30 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia aty amin'ny faritra Sofia, 33 degré Celsius. Toy ny toetry ny andro ihany, raha ho an'ny talata kosa indray dia saika ny tapany avaratry ny nosy manontolo no ahitana ny oram-baratra, ho maina kosa nefa na izany ary any aty amin'ny Menabe atsimo andrefana, aty amin'ny mahazo an'ny Ihorombe, ny faritra Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny Haute Matsiatra izany dia ho maina aloha amin'ny ankapobeny ho an'izay talata izay. Ny vinavina ho an'ny maripana ny talata dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 ny maripana mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa 27 ka hatramin'ny 28, 29 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia Maevatanàna, 34 degré Celsius. Ambarana ny toetry ny andro any alarobia kosa indray dia mbola ny tapany avaratry ny nosy aloha no mahazo oram-baratra, ny maina kosa dia aty amin'ny Menabe hatrany, aty amin'ny atsimo andrefana, Androy, Anosy, Ihorombe ary atsimo atsinanana. Ny maripana ho an'ny alarobia kosa dia mbola 24 ka hatramin'ny 25 hatrany ny ambony indrindra, raha aty amin'ny afovoan-tany 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana izay somary midina kely, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Sofia sy Maevatanàna, 33 degré Celsius. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany hanaraka ny pejy Facebook foibe famantarana ny mety ho toetry ny andro, ao ihany koa ny YouTube Météo Madagascar, tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny indrindra indrindra ny tranonkala www.meteomadagascar.mg ary farany ny application mobile Météo Madagascar officiel. Dia mankasitraka anao indray amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.